azampetrapetra potsiny dia miandry an'Andriamanitra anao zavatra ho anao izay efa nanomezany hery anao anaovanao izany. Iresaka mikasika ny hery sy ny fahefana androany satria samy anana anareo izany. Hitanareo ny devoly dia manan-kery mba inareo ve izany? Fa tsy manana fahefana izy. Ny fahefana tokana nanany devoly dia izay atolontsika azy amin'tsy fampiny fahalalantsika na ny fipetrapetrahana sy ny ankamoana fotsiny sy ny tsy fanirinanao fotsiny izay fantatsika fa tokony atao. Fa hafa mihitsy izany hoe tsy mahalala ny tokony atao izany. Fa resaka hafa mihitsy ny mahalala ny tokony atao kanefa tsy mihetsika nakamo anao izany. Ny olona kamo maniry zava-tsotra angaminy fa dia mipetrapetraka fotsiny eny izy dia miandry raha ho tanteraka izany. Fa mila tena mihetsika mihitsy sika. Malerivo sika ny resaka mikasika ny hoe mpiady eo amin'ny miaramilan'Andriamanitra sy ny hoe ahoana ny miaramila rehefa ao anatin'ny fanompony sy ny tsy fampidirany amin'ny raran'izao fiainan'izao sy ny fomba iambenan'izany miaramila izany foana indrindra moa rehefa any an-tanina ady. Fa tsy zohany amin'ny laharana aloha amin'ny ady izy ka anana toetra kamo sy tsy hihetsika akory fa miambina izy dia mitandrina izy dia maranitra izy ary mailaka izy ny amin'izay zavatra mitranga eo ary mila ohatra izany koa sika mila mahatakatra tsara sika rehefa misy zavatra tsy mety eo amin'ny fanahy ao na rehefa manana fisainana daladala tsy araka an'Andriamanitra rehefa manana karazana fihetsem-po tsy araka an'Andriamanitra sika dia tonga dia mila manohitra izany sika fa tsy hoe miezaka ny hoe vahina daholo ary ndikan'izao fa mila manohitra sika. Ka androany sika dia mbola itoy resaka mikasika ny fomba fanomezan'Andriamanitra fiadiana antsika miaramilany sy ny fanomezana izay ilayntsika. Malerivo sika ny resaka mikasika ny fiadiana mahery vaiky ny teny ny anarana ary ny ra. Androany sika iresaka mikasika ny heritry ny fahefana mikasika ny fiadiana fiarovana izay nomen'Andriamanitra antsika. Mampahery anareo aho mba tsy ho tapaka mihitsy amin'nyreto fampianarany reto. Ao amin'ny Genesis voalohany fahina amin'ny roapolo sy fahavalo amin'ny roapolo. Ary Andriamanitra nanao hoe raha izanaka ary fanahymasina andeha sika amorona olona tahaka ny endrintsika ary aoka izy no anjaka tanteraka averintsika rehetra fanjakana amin'ny azandrano any an-dranomasina ny vorona amin'ny habakabaka amin'ny biby fiompy rehetra sy amin'ny eto tany rehetra sy amin'ny zava-mandady rehetra ity ambonin'ny tany. Tiako milaza fa ny devoly nandady voalohany indrindra ary manana fahefana amin'ny zavatra rehetra sika. Tsy mangaka ve izany hoe Andriamanitra tsy namorona ny Adama ihany fa ianao ianao kosa izay rehetra mijery tele izay noforonin'Andriamanitra tamin'ny tanany mihitsy ianao tao an-kibodreninao tamin'ny sitrapony ary tsy moramora fa nokaliany tsara tsy kisendrasendra ianao fa Andriamanitra manana tanjona sy planina ho anao ary noforoniny araka ny endriny ianao. Tsy voatery ezaka ny itovy amin'ny olo-kafa ianao fa laniana andronao mba hitoviana amin'i Kristy ary anomeanao fahefana izy. Fahefana sika tsy tokony iaina amin'ny fahalemena na mahonena ny fanesona izany hoe mampalahelo aho lany andro amin'ny alahelo amin'ny tenako amin'ny fiainana fa mila malala sika hoe izy amin'i Kristy ary mila mitraka dia mampitraka ny lohantsika dia mila miaina ohatra izany. Tsy voatery atsiaro matoky ianao izay vao mba hatoky. Tsy voatery atsiaro zavatra ianao izay vao mba ho zavatra fa mila mianatra miaina mahaisika tsika isika fa tsy ny fanaraka amin'ny fihetsem-po antsika. Raha miaina amin'ny fanaraka mahaisika antsika isika dia anaraka izany ihany ny fihetsem-po. Amen. Ndao toizantsika ihany fa makiny izany. Ary Andriamanitra nahary ny olona tahaka ny endriny tahaka ny endrik'Andriamanitra namoronany azy lahy sy vavy namoronany azy. Ary Andriamanitra nitsodrano azy atao hoe voatsodrano aho. Dia hoy izy taminy hoe maro fara miaby etsaha ary mameno ny tany ka mampanompo azy ampiasao ny fahefanao. Ampiasao daholo izany fahalalana rehetra izany fanomponan'Andriamanitra sy ny olona eo mihitsy sika ny tena manan'olana satria tiatsika ho azy daholo reo fahalalana reo dia ampiasaintsika ho antsika rehetra. Ary hatrany ampiandohan'Andriamanitra nyteny tamin'ny Adama hoe tsodranonao ary ho azonao daholo izay ilainao fa hitahianao amin'ny fomba izay tiako dia ny akanao izay nananao ary ampiasainao izany amin'ny asako sy anampiana olona koa. Dia eto indray izao dia manjaka fa efana ihany koa izany amin'ny azandrano ny voromanidina dia ohatra izany sy izany
Fa fantatsika amin'ny famakiana ten'Andriamanitra fa Adama sy Eva tsy nankatoan'Andriamanitra. Fa tsy mba niaro ny fahefana izay nomen'Andriamanitra azy ireo izy. Tsy niaina tamin'ny fiambenana izy ireo. Tsy nanana toetra tsara zareo. Izay nitranga tao amin'ny sanga tsy fahadisoa ny Eva rery aza manome tsiny azy rery. Fa Adama ny lehilahy izy ny tompony andraikitra. Tsy tokony nihinana ny voankazo izay natorony azy izy, ny tokony lazainy dia hoe raha vehivavy fa inona ny olanao. Ka aleo ajanontsika eo ilay resaka Eva aloha. Nalain'izy ireo ny fahefana izay nomen'Andriamanitra azy dia natorony ny devoly izany. Fa ny mampisaotra tonga Jesosy ka naka izany indray. Dia namerina izany indray tamintsika izao. Ndao jerentsika mihitsy loka faefatra dia ny fahina ny onanareo nitoetra ny devoly. Ary hoy izy taminy sy taminao nyresaka tamin'i Jesosy izy tamin'izy nalay mpanavy tany an'efitra. Omeko anao izao fanapahana rehetra izao mba amin'ny voninahiny. Resaka dala izany fa Jesosy efa nanana ny hery sy ny fahefana rehetra. Omeko anao izao fanapahana rehetra izao mba amin'ny voninahiny, ny hatsarany rehetra, ny famboniny, ny fahefany, ny ajany. Fahasoavany, fa efa natolotra azy izany ka izay tiako no omeko azy. Fa iza no nanolotra izany azy? Adama sy Eva. Nalainy izay natolotr'Andriamanitra azy. Fa tsy narovan'izy ireo izany, fa tsy nitandremany. Manontany tena hoe firy ny zavatra natolotr'Andriamanitra antsika izay tsy narovana na nitandremantsika. Dia mba sainy vetivety izany fa nitolorana ny famarinan'Andriamanitra amin'i Kristy nareo nanateraka indray. Efa natolotra anareo fanomezana ny fahafahamijoro eo amin'Andriamanitra. Fa rehefa tonga ny fahavalo miaraka amin'ny eloka sy enatra sy ny tsiny ary ny fanamelohana, ianao ve mbola hiazona izany famarinana izany? Sa ianao inolaingan'ny devoly? Rehefa tonga miaraka amin'ny fanamelohana Satana, ny zavatra voalohany ilaina lazaintsika dia hoe famarinan'Andriamanitra amin'i Kristy a, fa mialahy eto ianao fa tsy miaino izay lainganao aho. Fa inona nataontsika? Matetika mihitsy dia miaina fihetsepo fotsiny. Fa fotoana izao izay tokony hanetsehantsika ny tenantsika sy hetsehantsika foana. Ary mino fa afaka ny anao izany mahomby tsara sika androany fa ilaza aminareo ny marina, ianao tsy maintsy andeha ody. Ary tsy afaka ody araka aminareo any aho fa te ody any aminay aho. Fa ho hitako amin'ny tele nareo amin'ny manaraka manantena fa hanomeanareo ny vitamina kely ilainareo mandritry ny andro fa na hoelana na hoaingana fa mila mianatra ny fanaovana izany sika. Na hoelana na hoaingana mila mianatra ny tokony atao sika sy maniry anao izany amin'ny fotoanany fizahantoetra. Jesosy nalala ny ataony tamin'ny fotoanany fizahantoetra. Fa izy ny nampiavana antsika, ny vidy antsika indray avy any amin'ny fahavalo izy. Fa efa natsangana indray ho zanak'Andriamanitra isika. Efa natolony antsika ny anarany. Ilay matoanay, ilay matoanay sy Devy dia avy amin'ny mariazy izay nitirako tamin'izaho vao 8 taona. Fa tena nofo ratsy izany. Fa dia nananjanaka tamin'ny fifanaza mariazy izany ary nanao ny anarany hoe Davida mba hanazavana azy tsara. Nona tamin'ny Devy rehefa 10 teo izy dia nivady izay sy Devy rehefa teo amin'ny heritaona teo izy. Dia inona no nitranga? Natsangany Devy izy ary nampitondrainy anarany. Tsaroko tamin'izay nankany mpisolo vava amin'ny fananganana dia nijery an'ny Devy ilay mpisolo vava dia niteny hoe takatrao tsara ve fa amin'ny fananganana io zasy io dia manana zoa mitovy amin'ny zanakalahy na vavinao izay ho aterakao rehetra izy. Ara-dalàna dia zanakao izy dia hitovy amin'izay zaza ateraka rehetra eo. Fa isika koa dia natsanganao amin'ny fianakavian'Andriamanitra dia mijery antsika tahaka izany Andriamanitra tahaka ny zanana terany dia Jesosy. Lova iraisana, iray amin'ny zavatra lazain'ny mpisolo vava izany. Azo lova mitovy amin'ny rehetra izy. Izao tsy ho azontsika taona inona mihitsy izany. Tsisy izany hoe tsy tena rahalahy na tsy tena zanaka izany. Izany hoe zanaka Devy izy dia izay. Ary tiana izy sady manao asa lehibe mihitsy izy izao no mendrakitra ny asa maneran-tany. Ary ny tena mahatsikaiky satria ny olona miteny azy hoe tena mitovy amin'ny dadanao mihitsy ianao. Izay raha ny marina. Hitako fa mitombony izany amin'ny fanjakan'Andriamanitra. Fa ny tiako hatongavana dia ny hoe tena zanaka lahy sy vavin'Andriamanitra tokoa nareo fa tsy hoe resaka fampahirezana lazaina fotsiny izany fa zanak'Andriamanitra nareo ary efa nomena ny anarany Jesosy Kristy.
Ary manam-pahefana izany anarana izany. Amin'ny fanonana izany anarana izany, lohalika rehetra dia miankohaka any an-danitra, ety an-tany ary any ambanin'ny tany. Dia milaza izao aho, ny anarako izao no toeraka ahafahana dia misy hery ohatra izany, fa manana olona ao amin'ny fiainako izay tia mampiasa izany anarana izany eny. Dia milaza matetika hoe raha manana olana ry zareo mandray izany zavatra izany dia teneno azy hono hoe Jaosy no mampanao ity zavatra ity. Ka rehefa manana fahefana ianao ka manapa-kevitra ny zary izany amin'olon-kafa dia miasa amin'ny fomba mitovy izany tahaka ny anao ihany koa. Ka Jesosy no nandoha ny vidy no anao anananao izany fahefana izany ary tena mahamenatra fa tsy mba misaina izay mba hampiasa izany kory sika. Aza mipetra-potsiny a miandry an'Andriamanitra anao zavatra izay efa nanomezana ianao ny fahefana anaovanao izany amin'ny fiainanao. Ngamba veriko indray izany izao. Aza mipetrapetra-potsiny miandry an'Andriamanitra anao zavatra izay efa nanomezana ianao ny fahefana anaovana izany amin'ny fiainanao. Izao, Andriamanitra tiako mba hisoronao any ny devoly tsia, ianao no mandroaka ny devoly, reseho izy, joroa manohatra azy ianao, averenao any misy azy izy. Dao jerena ny Romana 5:17, soratra masina mahafinaritra. Fa raha ny fahadisoan'ny olona anankiray no nanjaka ny fahafatesana no nataony anankiray, mikasika ny Adama io. Maiky izay mahazo ny haben'ny fahasoavan'Andriamanitra sy ny fanomezan'ny fahamarinana no anjaka amin'ny fiainana miaraka aminy noho ny nataony anankiray. Dia Jesosy Kristy ilay Mesia sady voahositra izay nanao azy ho fahamarinana amin'ny tenany. Wow, ka hoy izy hoe raha isika rehetra nandray fanamelohana avy amin'ny olona ray. Isika rehetra koa manana tombony ny andray fahamarinana avy amin'ny alalan'ny olona ray dia Jesosy Kristy. Raha fantatsika hoe isika ao aminy ka fantatsika izany fahamarinana izany dia afaka miaina isika manjaka amin'ny fiainantsika. Fa nanamarika zavatra mahareriva izay mbola tiako amin'ny fisin'androany. Davida, ilay tovolahy mpiandrondro kely, izay tsy heverina akory ny ho mpanjaka. Arak'izany rehefa tonga ny mpaminany hanositra ny mpanjaka vaovao, ny ran'Andriamanitra izy hanositra ny mpanjaka vaovao tao amin'ny fianakavian'i Jese, dia nitetin-dralàny rehetra izy ary tsy nisy olona nihevitra ny Davida mihitsy tamin'izany. Mety hoe ianao izao izany voadingana foana izany na tsy voajery tamin'ny fiainanao, fa izany tsy midika fa Andriamanitra koa dia andalo anao. Ao amin'ny fanjakan'Andriamanitra ny farany no voalohany dia mampiasa ny malemy sy ny adalan'izao fiainana izao izy mba hampamenatra ny endry. Ao amin'ny fanjakan'Andriamanitra tsy voatery azy ianao anao ezaka arak'izay vitanao betsaka, ny any ilainao dia nositr'Andriamanitra eo amin'ny fiainanao. Fa izy no hanafaka anao ka hanao izay ilaina ataonao. Nijery an'i Israela avy ety ambony ety any tarika fiderana teo. Dia hoe tamin'ny teva hoe tena voahositra sy tena milamina mihitsy izy ary aiko ny andohany, fantatro ny toerany andohany. Fa tena fiandohana mafy izany toerana sarotra. Arak'izany ry Israela mekara tinga ianao hoe tiako lazainao eto ilay izy. Israela tsy nanana fanomboana tsara izaho koa tahaka izany fa manana fiafarana tsara izay mba resao kely nge izany. Tena voalohany aloha tsara ny lazainao mikasika ny tsara fiafarana. Izao dia efa mikolotsaina amin'ny fangaro tany aloha. Izay fomba tsara lazany hoe atsasako mainty ny atsasako fotsy. Fa tena matsiaro ato an-trano aho eto dia trois. Fotsy otra ny reniko, ny marina fotsy foana ihany izy. Ndraiky dia mainty hoditra ary bevoka ny reniko tamin'izy 17 taona. Mbola teny amin'ny ambaratonga faharoa fototra izy ary tsy nandosaram-pianarana izy tamin'izany. Manao avy tsara teo anoloana izy ka nisy pression maro manodidina ny fanalanjaza dia toy amin'ny fiainana indray avy eo. Dia tejanona kely eo ilaza fa faly eo fa tsy nisafidy izany izy. Amen. Ka mba nafoana ilay tantara lava dia nanomboka ny fokarongona izy nandritry ny fotoana rehetra nahabivoka azy dia voaroaka tao an-trano iray aman-dreniny. Lasa tany andrenivohitra izy ary tena tsy nahita trano tany ary tena problema be izany. Ny fanjakana tany Kalifornia ny teny taminy laza hoe esorina hiala aminao ny zanakao fa ianao tsy mendrika ny oreny mihitsy. Dia tonga dia soniha fotsiny ity izao. Dia teo amin'ny fahavalo volana dia nandehandeha teny an-dalana izy.
Nisy matabarety ery ampitany lalina hita azy ka avy tonga dia nanantona azy ary nilaza taminy hoe tsy fantatro ianao fa manadidy fotsiny ilaza aminao fa tianao Jesosy ary tsy mbola nadinoy izany ianao, tsy mbola navely izany ianao ary tsy irery izany ianao. Dia tena arabaky teny tokoa, teo amin'ny arabe teo mihitsy, teo amin'ny arabe teo mihitsy ry zareo. Tsy tena afaka nandoalika izy fa niara-mipetraka teo amin'ny trotoara. Dia nanolotra ny fiainoany tompo izy ary tilaza aminareo ny zavatra mahagaga izay mitranga ary nanomboka teo dia tsy nikasika zava-mahatombelona intsony hihitsy izy. Ary tsy nisaraka taminy, tsy nisaraka taminy mihitsy na indray andro aza, tsy nisaraka taminy. Andriamanitra nanao fahagagana ary tsy nisy olona afaka nampisaraka anay. Ary raika amby efapolo taona tatioriana izy indraiky izay pasteran'i New Mexico efa nitandra izany toerana izany nandritra ny telopolo taona. Ary isan'andro izy dia manao izay iainana izay nitranga taminy tamin'izany ary izy mino zavatra nilazainy krisikaina milaza hoe ny mpanampy tsara indrindra dia ny olona izay. E amen. Misaotra Israela tainy tompo. Mazava ho azy ianareo fa na olona ndraiko ataloha nandritra ny taona maro dia maro dia maro dia maro. Raha malina anareo izany tantara izany dia jereo ny fijoroko vavolombelo hoe fiainana iray. Lazako aminareo ny atsipiriany mampatahotra dia anontanteny ianao hoe misy olona mety sitrana amin'izany ve? Satria Jesosy ny vidy antsika indray. Tamin'ny rano mihitsy no nividianany antsika indray ary izy no nanome antsika ny fahefany, ny heriny, ny anarany. Ary fotoana ho antsika izao hijoroana iatsehana araka ny mahaisika antsika. Lohany fatsirambo ny ambony fatsiambany. Ara-janoany fitondranao tenantsika anaovana tahaka ny hoe rambony foana amin'ny zavatra rehetra. Fotoana tokony hanjakanao amin'ny fiainanao izao. Davida kely ilay olona nitsinotsiniavina, ilay mpiandrondro kely, ilay tsy nitombona, ilay nitongian'ny olona rehetra fa izy no olona izay nosoran'Andriamanitra. Fa tia misy zavatra mahaliana iray. Tsy tonga dia mpanjaka ny andritra ny roapolo taona izy. Iray amin'ireo zavatra nilaina nataony tamin'izany fotoana izany dia niatrika ny Goliata. Imaso imaso. Fa Davida nijery azy dia nanao hoe ianao manantona amin'ny lefina sasabatra fa izaho kosa manantona anao amin'ny anarany Jehovah Tompony maro. Fantany hery tao amin'ny anaran'Andriamanina. Tian'Andriamanitra ho mpanjaka amin'ny fiainana ianao. Tiany ianao mba ho ohatra n'aiza n'aiza amin'ny fifaliana, amin'ny fiadanana, amin'ny fatokiana. Fa tsy afaka mandeha nyrehetreny isika dia mifangaro amin'ny zavatra rehetreny ihany. Tsy tombony tenanao ianao. Mba hainao ve izany? Fa efa nisy vidy ny fidianana anao. Tsy tombony tenanao ianao. Ka janoa ny fiezahna mitondra ny fiainanao rery dia aoka ho masina ianao dia hitenin'Andriamanitra mba hifeny zavatra rehetra ihany koa. Raha afaka mahalala fotsiny hoe isika eo amin'ny Kristy, inona ny nataonao antsika? Zany hoe ny lisitra rehetra dia itohitohito foana fa magaga izany. Ary ahagaga mihitsy izany fa ny devoly dia anao izay angalarana ny maha isika antsika foana. Efa nangalarina hatramin'ny voalohany maha izy antsika talohan'ny isiny olona eto an-tananao izany. Tsy tiany ho fantatrao izany hoe iza marina ianao, tsy tiany ho takatrao izany ny dikany hoe zanak'Andriamanitra izany. Tsy tiany ho hainao mihitsy izany. Efa nangalariny koa aza ny maha Jesosy an'i Jesosy. Ndao jerena ny Lioka 5 dia ny fahatelo. Ary hoy ny devoly taminy, raha zanak'Andriamanitra ianao, raha zanany ianao. Ndao jerena ny 5:5. Dia nitondra azy tany Jerosalema izy dia nampitoetra azy teo an-tampon'ny tempolo dia nilaza taminy hoe raha zanak'Andriamanitra ianao. Hitanareo raha mbola mihevitra ianao fa mila maneho ny tenanao amin'olo-kafa dia anana karazana fijaliana amin'ny fiainanao foana ianao. Fa tsy mila manaprofo zavatra amin'olo izany ianao. Ny any ilaina ataonao dia ny miaina amin'ny mahainao anao. Zanak'Andriamanitra voahositra amin'ny fahefana sy ny hery miaraka amin'ny anarana. Aza miaina amin'ny fiainanao anao izay ho hitan'ny olona. Ivelomeny amin'ny fahafahana izany. Fa manana hery sy fahefana ianao. Lazao hoe manana hery sy fahefana. Arak'izany ampianatra anareo androany fa mahery fonareo. Ore olona tsy voatery hijery am-paty mana superman ary reo power ranger sy ny ohatra izany nareo. Hitanareo tena mahagaga mihitsy nitiavan'ny olona ny filma super hero. Reny mantsy izao no isan'ny filma be mpijery indrindra. Nahoana satria ny tany nitady mahery fo. Ary Andriamanitra mandrandranao izany koa.
But not of his hand, and the matter meant to know about my earphones and a cow. Meant to know my earphone paramunam now is. Meant to know about my earphone amnesa now. And the matter meant to know about super hero. The max avaton areas, a tongue tom pronai, tonamar last say. Rain piano cavinarin and red sunway. Sinamurun tiafa soli is. Ravav, tentais and sanaculati omnifaton. Aris lewe, noa. La lot near Katam Sana last 15 and Okila super rose are you? Like his vav, Nats Mafue, za superwoman. Lakil Nats Mafue, za superman. Fanzanacula noa, Nyan Stona kill, the Nyasna Sabatita Masson kick away, za Joyce Meyer. Ita narazo zane ngamzo irai amfaka sichana za ingeza ndinda asu tamfiana kumantulu. Fawezi zaza lakele fatona, maita u super hero izai tini alaina tak. Marne, famreza kam naro andruani. Zane mitzi lala nandi mancha wanareo. Aumnefesiana volondi nifafito mbifulu. Ma ita ne apostol mfava kwa nfenguna nsiki wa mnendini mfavito mbifulu, falu mbifulu, sive mbifulu. Arfulu andrindu, amniwandini uiswe mfava kwa mnefatara naruwa nandimata. Mila fata tiki iswe maalala mkasikiaswa maalalazi. Amnendini manara kio andini mfavalo mbifulu. Uiswe, arumbampa iratina na masu nsai naruwa mba ufata tereo say, fana tenana fia mfiatsuni, sisa erien funati nduva ni umnula masu, mba ufata tereo isi naruwa om kristi. Ari amin'ny manara koa izy hoe ary mba ho fantatrareo sy takatrareo ny fahalehibiazany tsy voarefy tsy voafetra ny amin'ny heriny ho antsika izay mino ka mila fantatrao Andriamanitra fantatrao izy ianao ho aminy dia fantatrao ny heriny ny heriny izay nataony ho anao amin'ny mampino an'i Jesosy Kristy anao fa tsy misy zavatra mikasika ny kristiana izao lasa malemy na tsy ho afaka sy ho ambany izany foana. Kapetsa ka ny olona antanina hoe manahoana moa izy? Misy manafika. Misy manafika. Dia mandeha ny lasanta amin'ny olona dia nipitsika taopoko ny faramasina hoe raha hijanona amin'ny fanafiana io ianao tsy tokony ho ambany izany. Firy aminareo matakatra ny mahazava-dehibe ny fananana toetra maheritreritra. Fomarana ianao ary tsy manaiky ny andro fianao izany fa ianao no fehy azy. Mifoy ianao ary tsy manaiky ny trangam-piainana fianao izany fa miaina amin'ny lafiny ilany amin'ny trangam-piainana ianao. Ary ao anatin'ny trangam-piainana ianao milaza hoe manoatra noho ny mpandresy a, ary ao anatin'izao mihitsy dia manoatra noho ny mpandresy a, ary na dia amin'izao androan'izao aza na dia tsy hitako azy izany. Andriamanitra miasa amin'ny tenako ary ny fandresena dia feny an-dalana. Fa tokony super hero ara-panana reo. Ary tiako izany. Ny tany ange izao tsy mahita ohatra tsara tsony. Vadiko izao dia mahery foko mihitsy. Efa nijery ny fiadanany a, dia nijery ny fifaliany a, ary mihoatra ny zava-drehetra nijery ny filaminany telefona. Filaminanao fotsiny dia teraka fitiavan'ny olanao sy fitiavana ny anana izay anananao satria tsy dia manana filaminana loatra sika eto tany amin'izao ankehitriny izao fa eo amintsika daholo ny korotana rehetra tsy dia mandeha araka ny tokony izy tsorony ny zavatra rehetra fa Jesosy no tsy miova omaly sy anio ary mandrakizay ary tia ny anana filaminana sika eo amin'ny fiainantsika. Romana fahavalo andiny faraiky amin'ny telopolo. Raha Andriamanitra no momba antsika iza no atoatra antsika. Raha izy ny eo anilantsika, izy ary no atahorantsika. Iza no afaka anohatra raha eo anilantsika Andriamanitra. Firy aminareo no mino fa Andriamanitra dia miaraka aminao ireo anilanao izy. Eny ary. Hitanareo izao ninina mitrango fiainanao dia afaka mampitraka lohanao ianao. Dia milaza hoe tsy haiko izay zavatra ataon'Andriamanitra izao fa haiko fa hikarakara izy. Ary mila lazainao ambava ny fatokinao an'Andriamanitra. Andriamanitra matoky anao a, mino anao a. Fa aza miteny fotsiny fanahinao sy ny mahasarotra ny zavatra rehetra. Resao izay zavatra ataon'Andriamanitra amin'izao. Dao resana betsaka ny amin'izay ataon'Andriamanitra noho ny izay ataon'ny devoly. Ataontsika ve izany?